Atolotra ho anareo anio ilay tantaran-dRemia no mitondra ny lohateny hoe Polisy kaominaly. Polisy kaominaly. Nosoratan'i Razafimanantsoa Georges na Rainzo. Ireto avy no hamelona ny tantara. Nasandratra Jérôme, Eric Rovaniaina, Jean Pierre, Jocelyn, miaraka amin'i. Tiana ary Tiavina. Nandray feo. Hiaja. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Jilas. Ataovy ry reto a! Samia mihinana izay laniny e! Alohan'ny hanaovana raharaha anay sy Tendry dia tsy maintsy manasa anareo namako aho. Izany akory tsy midika hoe tapitra hatreo ny maha mpinamana antsika, vao mainka aza mampifamatotra antsika izany. Ao ataovy ry reto a! Aza mihafahafa e! Misaotra akia Railovy a! Ataovy hono ry reto a! Tsy dia hiaraka matetika intsony anie tsika e! Tsy maintsy voafehin'ny vadiny ity namantsika matanjaka ity! Ry koky! Marina mihitsy izany ry Fanja. Fantatrareo tsara Tendry fa somary saro-piaro izay ihany an! Renareo tsara izany ry zalahy a! Foano hatreo ny fikôtikôtianareo any Railovy. Aleo mijanona ho mpiakama ihany. Efa tsy anjara e! Tendry namanareo ihany izao mibata ny amboara. Samy manana ny tandrifiny io ry reto a! Efa izy aloha ny anjarako dia mangataka tsodrano aminareo aho. Sa ahoana ry Serge? Ary lasa aiza akia ry Railovy ny ray aman-dreninareo? Tsika irery nga ny ato? Eny akia, za ve dia hanaonao foana ny shi? Lasa nampilaza ny fianakavianay any ambanivohitra any zareo. Ary hono aho, Tendry maninona no tsy mba nasain'i Kala? Natokako ho an'ny namako rehetra mihitsy ity lanonana ity ka. Ho mariky ny fisarahana amin'ny ditra sy ny revy e! Fa hono hoa akia Railovy, fa mba iza ry tovolahy toa mipitrapitra, saro-kenatra tsy hita teny hoe Ahoana? Maka sisiny ery amin'ny rindrina ery izy. Naman-dry koa ve io? Aiza akia izany ry Fanja? Io! Hay ve i Nary e! Tovolahy zanaky ny mpiara-miasa amin'i Papa taloha akia io a! Kamboty izy dia nalain-dry zareo nipetraka tato aminay. Ny fijeriko azy akia an, ohatry ny bandy malahelohelo izany. Mampalahelo ahy. Mbola mianatra izany izy io? Aa ka! Miofana ho polisy kaominaly izy. Ahoana? Sao dia mety amin-dry? Amboariko mantsy. Ry ty kosa akia! Zao vehivavy zao tsy miaraka amin'ny mpanteky. Sady polisy kaominaly hoy. Aoka kosa akia izy a! Mandehana akia ry Fanja. Ampio ny laberan-dry zalahy ireny aloha. Sahirana koa mantsy ireo mpanampinay ireo dia lasa tsy maharaka. Dia ampio koa ny tsaky e! Zay akia, ataovy izay mety. Nary! Nary! Ahoana izay mademoiselle? Tsy miasa angaha ianao androany? Ie tsy miasa anio ka! Fa ahoana tompoko? Nary a! Tonony amin'ny anarako fotsiny aho dia vita ka! Samy zaza notezaina tato ihany tsika fa aza asiana elanelana be. Raha tsy mampanina anao dia izay ary ny antsoiko anao e! Ohatra hoe Rainilovy izany. Ary aza saro-kenatra moa e! Raiso toy ny anabavinao fotsiny aho. Azon'i Nary? Eny aho Railovy e! Faly be aho. Inona no mahafaly an'i Nary? Faly aho fa manana anabavy manja kely sy tsara tarehy. Nary koa, aza dia dokafana ohatr'izany aho fa menatra be ka. Ka zava-marina anie izany Railovy e! Tsara tarehy ianao. Sambatra loatra lahy izay ho fofombadinao o! Humm. Ndry ary ton sento ry tony e! Mba maniry vehivavy ohatran'azy ao koa nga Nary? Eh! Miangatra ny vintana Railovy a. Raha ny nofinofiko dia maniry marina aho mba hanana toa anao. Raha ny tena nisy nefa dia aiza moa nahazahoanay farahidiny tonitony vava ohatranao izao? Aza manao an'izany re ry Nary a! Ny anjara anie tonga eo foana e! Sady Nary angaha ratsy ka! Ka hatreo amin'ny police communale ange ny fari-paisako ry Railovy e! Dia maninona anefa e? Ny polisy kaominaly sy ireo mpitarika posy ary ny mpibata entana angaha aminao tsy natao azo vehivavy tsara ka! Railovy a! Ny vola anie izao no miteny e! Tsy takatray nareo zanaka mpanakarena satria ianao io ve dia hanambady zanaka mpitarika posy? Aa ok izay ka! Saika mba hiangavy anao hiaraka amiko hijery zavatra vetivety eny Analakely aho raha afaka ianao. Vonona ary mpanjaka vavy a! Ndrii! Hitako hoe afa-kenatra i Nary. Hay tovolahy sariaka be ohatr'izao izy ity! Mino aho fa efa mipetrapetraka daholo ny fanomanana ny raharahanao Railovy a! Efa miezaka mandamina sy mikarakara azy mihitsy izahay ry Papa a! Matokia ianao fa alaminay tsara io ka! Ary ireo fianakaviana sao misy tsy voalaza ka mety hanana-tsiny e! Andro iray andrefesan'izao tontolo izao an'ny herin'ny famiran-jatoson mantsy io andro iray io. Satria ny zanany vavy tokana no hanambady. Raha ny amin'ny indray aloha ry Papa dia efa vitsy sy vitsy sisa no tsy voalaza. Ohatra amin'izany izao ry Nenitoa Myriam eny Anosizato. Dia ry Tonton Benja eny Sabotsy Namehana. Ataovy lisitra mihitsy anaka. Andro iray toa zato mantsy io ka na andaniako ny atsasam-pananako aza tsy maninona mihitsy. Misaotra betsaka Papa a. Vavy tokanay anie ianao Railovy e. Ho anao no nandanianay monjy kely ny namorianay an'ireo harena ireo. Ah ndray! Tena faly be mihitsy aho papa a! Sambatra aho manana anareo sy maman. Ny avy any amin'ny tendry koa tsy latsa-danja amin'izany an! Tena efa tsy andriko mihitsy ry papa ny hatongavan'io andro malaza io a! Afaka tapa-bolana ange dia ho avy izany e! Ary ireo namako mpiray afera amiko taloha mbola velona koa asaiko amin'io andro io. Fa angaha anie ny papa irery e! Nenaha koa ka! Efa tsy ahitana intsony mantsy izy ireo fa any andafy izay izy tendry no hipetraka. Dia tongava soa ny andro malaza anaka. Fa hono hoa, lasa aiza moa reninareo teo e? Maman ve? Lasa any amin-dry taty Vololana izy teo fa hoe hampandraitra ny akanjonareo hono. Hay tokoa moa efa nilaza an'izany tamiko izy fa hadinoko. Za koa aza moa kay avy misakafo atandro vao manao fotoana amin'le tompon'ny espace eny Antaninandro a. Andeha kely ary aloha za ry papa ka. Mahazo mandeha ianao anaka. Dry. Ary inona ity mahazo anao Ranjato a? Toa tera-tsemboka, tora-kovitra, manjo rehetra avy any am-piasana avy any ianao? Nga tsy loza ry Landy no nivataniko tao am-piasana tao ankeo maraina? Loza inona Ranjatoson a! Fa nisy inona tany am-piasana tany? Ity taratasy ity no hitako teo amin'ny biraoko raha vao niditra aho. Fa valopy milaza inona iny? Sady toa mihosin-drà ilay izy. Inona iny Ranjato a! Iny ry Landy a! Iny vakio fa reraka mihitsy ny saiko e! Iny vakio. Aiza hoe? Inona re izany voasoratra ato izany e? Ranjatoson. Miangavy anao aho ajanony io fanambadiana io. Ny antony dia ny ampahany amin'ny fanananao ireo mbola misy tompony. Faharoa, tsy tendry ny vadin'i Railovy fa misy fo mijaly any ho any. RF. Tsy azoko Ranjato a! Iza no tafiditra ao amin'ny birao anao ao? Any aminao anie ny lakile an'io e! Faharoa, sao misy manao sangy ratsy ny mpiara-miasa aminareo. Na za aza ange gaga ry Landy e! Malariva nanidy ny biraoko aho. Ny maraina mbola izaho koa no namoha azy. Nefa misy taratasy hitako eo ambony biraoko. Ka tokony soloina zany ny lakile anao e! Mety misy manao copie io. Ary mety ahitanao loza izany raha ohatra ka tsy arahanao maso tsara, mila mailo ianao. Aiza ry Landy dia lakile telo ve dia vitan'izy ireo copie daholo? Aminao ve ry Landy mety fialonan'ireo tovolahy mba naka haka vadin'ny zanakao izany? Voalazanao! Ary mety efa napetrany taloha nodianao io valopy io fa tsy tandrintandrinao. Ko tsy ataoko mahita ahy lara zany ny marina? Sangy mihoatra ny loha kosa aloha izao e! Ary mihinana amin'izay sakafo fa zao redirediny be fialonana zao ny atao mampiferitr'aina eo. Andao Ranjatoson hisakafo a! Izy izao e! Mandroso e! Hay koa ve Nary e? Ie. Ahoana ary Nary a? Inona iny taratasy eny an-tananao iny? Ka taratasy nomen'ilay rangahy ny ahy teo Ambavahady ity tompoko. Rangahy iza le ty ry Nary? Tsy haiko a! Fa tsy nanontanian'lah angaha? Hoento aty hoe ry Nary? Ary inona iny zavatra mitete ao anatiny iny? To, to, to ra? Ra? Ra inona ry ty? Ra inona ry Landy a? Sokafo e! Io sokafo ka! Matahotra, matahotra aho Ranjato a! Io sokafy! Ho hita aty Toto a! Ho hita aty sokafako azy. Fa iza ary iny rangahy iny re olona? Ary toa valopy kely mitovy amin'ilay tao amin'ny biraoko ny tao anatin'iny valopy be iny. Sady mbola raha velona anie izany e! Ty dadatoa vakio a! Ento atoy letsy nary! Ranjatoson. Nagnaty azy aho letsy ny di ny dindon'ny aliko mbola manaraka an'lah eny ihany. Miangavy an'lah omeo ny anjarako fa fotoanan'izao. RF. Ahoana tsara ve Ranjato? Toa olona iray ihany nanoratra an'ireo taratasy ireo dia dia mbola sangy ratsy ihany ve? Fa angaha ry Toto hoe efa nisy olona nanatitra taratasy ohatran'iny tato amintsika? Eny ry Nary a! Sady taratasy nanakana ny fanambadian'ny zanako ilay izy. Miangavy anao aza mbola lasaina any Ralofy sao zava-miseho izao. Eny ry Toto a! Malahelo an'i Railovy aho izany. Fa olona ohatran'iza le ty ry Nary nanome an'lah an'iny taratasy iny? Tadidin'lah ve? Tsy nampoiziko ry dadatoa a! Humm, fa tsy nieritreritra ny hahita azy aho aloha e, na hitady anazy koa. Fa ny azoko lazaina dia rangahy lava ranjanana, izay no tadidiko. Mainty fihodirana ary miafinafina ao anaty satroka be ny endriny, izay. Mahazo mandeha lesy ialahy ry Nary a! Aoka tsy hisy hipika ny zavatra rehetra hitan'lah teto a! Matoky an'lah aho. Matokia nareo mivady aho fa hotazomiko tsiambaratelontsika izao e! Ary raha misy ny ilanareo mivady ahy dia hoe hanampiana izany dia eo foana aho. Vonona hanampy anareo aho tompoko. Misaotra ry Nary a! Hidio moramora io varavarana io rehefa handeha ianao. Eny ary lasa aho. Dia ahoana no tokony hataontsika ry Landy a? Zao mantsy no tsisy manelingelina tsika. Raha ny fandinihako an'ity taratasy ity Ranjato dia mitady hifoha ny lasantsika. Dia ho sanatria ve? Dia eo izy ity RFA ity. Araka ny voasoratra ao anatin'ilay taratasy mantsy dia olona efa maty izy ity. Dia mino ve ianao fa mbola afaka manoratra ny maty? Raha za aloha tsy mino an'izany aho. Mba marina e! Marina ny anao. Fa sarotra ny mino hoe velona ny maty nefa ny Mpamonjy ary mbola tsy tonga akory. Dia mety ho iza anefa e? Mety ho ny zanak'izy ireo na mety ho vavolombelona nanatri-maso na ny tia an-janatsika mangina. Tezitra izy satria hanambady ny zanakitsika dia namoy fota-mandry ry zalahy e! Ka araka ny hevitrao ary dia ajanona ve ny raharahan'i Railovy sy Tendry ary? An? Ajanona ahoana? Sanatria Landy a! Izay rediredin'adala rehetra izao ve no hampihemotra ahy? Ranjatsoa anie aho e! Le mpiady mahery, mampihetsika ny tambaviko mihitsy. Fahavalo tsy fantatra anie ity izy e! Dia ho iza amin'ireny namanao ireny ary? Ny azoko antoka mantsy an, dia anisan'ireo olona novonoinao izy, fa tsy nety maty. Tsy mino aho hoe ny iray amin'ireo olona novonoiko izy ity. Satria olona tia an-janakitsika anie io olona io e! Raha ny olona niaraka tamiko anie efa tokony ho efa antitra be daholo e! Mety marina mihitsy nenao. La antitra amin'ity zazabodo tsy fantatra tsony. Nefa raha tanora dia tanora iza no tokony halala ny tantara? Humm. Mety amintsika Ranjato a. Dia mampandre manam-pahefana mihitsiny. Ianao anie manana namana an'ireny polisy ireny e. Tedavo ny iray amin'ireny mba hanavotra antsika amin'izao raharaha izao. Ka efa nitady azy ireo mihitsy anie aho e! Fa tsy eto Antananarivo hono anie kaomisera Ralambo fa lasa nanao vakansy any amorontsiraka any e! Efa ho tapa-bolana angamba izay. Ah, ka hiandry an'izany kaomisera Ralambo izany ve e! Fa raha polisy hafa ny antonony. Aleo ara fa hodinihana ny amin'izay e! Ny raharaha io koa moa tsy maintsy mandroso ka. Ary aleo aloha hijery sakafo ataon'ireo ao an-dakozia ao fa tsy. Sady efa ho avy izay ilay zanako vavy iny. Dry. Ary toa misy mamoha varavarana izany. Aleo hoe jereko any aloha. Hoy toa tsisy olona akory ato. Ary inona ity taratasy mihoson-dra ity Ranjato a! Ranjato a! Io indray ilay valopy fa haingana ianao e! Matahotra aho Ranjato a! Inona tsara hoe? Taratasy valopy misy ny ra. Iza no nanatsa an'ity teto am-baravarantsika teto? Tsy fantatro e! Raiso io fa tsy vitako ny handray an'io! Matahotra aho re a! Matahotra hoa za! Ary aza miparary ohatrohatran'io moa ianao e! Aleo jerena izay ao anatiny. Tena mbola ilay taratasy fampihorohoroana ihany ity. Miaraka amin'ny rà velona ihany koa. Ka dia inona ary ny ao anatiny fa vakio haingana e! Ao ary fa vakiako e! Ranjatoson, aoka ho fantatrao fa tokony tsy hisy hidiran'ny polisy ity raharaha raharahantsika ity. Mampitandrina anao aho a! Aloka aho mitambolona dia lasa. RF. Ranjato a! Zao, zao ve dia, zao ve dia tsy manambara aminao fa olona ato an-trano ihany no mahavita an'izao sangy ratsy izao e? An? Na izaho koa ary anie ry Landy mino ohatranao izany e! Nefa moa dia olona iza ato an-trano ka? Raha ireo sécurité ireo an, tsisy mahazo miditra aty an-trano aty. Dia i Voasolo ve? Inona no fantatr'iny ramatoa be iny? Dia ho iray amin'ny naha sy Marie mpahandro sakafo ve? Aa, antsoy mihitsy aloha Nary, fa i Maria anie adinoko fa nanao fotoana izy sy Railovy e! Misy entana ho entin'i Maria hono. Aleo antsoina ny telefaonina aloha ilay zalahy iny e! Fa inona moa no vitan'izay lehilahy malemilemy iny? kosa fa nisaonina ka. Nary a! Makanesa aloha se aty vetivety a! Aia fotsiny marina fa Nary ohatry ny vavy toetra iny ve Ranjato hahavita an'izao? Tsy mihidy io ry Nary fa to dia mandrosoa a! Ah! Nary! Fa, fa, fa Nary a! Fa, fa misy inona ry dadatoa sy nenitoa a? Fa maninona nareo? Nary a! Ataonao inona iny antso mihoson-dra be iny amin'ny tananao iny? Fa, fa, fa inona ity ataon'i Lary Nary e? Ka Toto anie naniraka hamono an'ilay akoho atao laoka rahariva e! Satria tsy ao Maria. Ranjato a marina izany. Tena efa mivadika mihitsy ny lohako. Nary a, ndeha ataovy ny raharahanao. Eny ry Toto a, lasa aho. Tena marary ny lohako ry Landy a. Marina tsy nainga tapaka mihitsy ny lalan-drako. Aleo aloha atoro kely mihitsy ka. Ela izany Monsieur Ranjatoson a! Tadidin'i se moa fahiny e! Andao rangahy hangalatra goavy eo an-tokotanin'i Rabebe Mada a! Mbola tadidin'i se ihany Ralambo ny fahiny a! Notifirin'i sefo lesy le goavy dia ny lohan'i bebe mada no voa. Ary se le njaikijaiky saiaka an'le baolina lasa tao an-tokotanin'i bebe mada ka. Hay moa bebe mada efa aoriana ka. Kapohany tamin'ny kifafa amin'ny lamosiny. Aoka izay ry se a. Njy ity dia tena mahatsikaiky foana hatramin'izao. Tena eny e, izany ny fahiny e, izay tsy nandeha tamin'izany no tsy haiko. Fa hono tokoa hoa Njato a! Ahoana? Inona no vaovao hatramin'izay ela be tsy nihaona izay e? Aiza daholo ny namantsika fahiny ireny izao? Aiza izao ry Rakoto? Ary i Saingy ohatra anie nampiantso ahy e! Fa misy vaovao angaha any? Eh, efa maty ange Rakoto e! Ary Radoro, ary Ralava Bra, efa maty daholo ireny e! Hum. Ry Ravelonarivo sy ry Rainisoa sisa no velona any. Nampihatra an'i Seto koa aho satria misy vaovao ratsy e! Raha Radaoro aloha dia efa amam-polo taona no henoko hoe efa maty e! Nisy namono ny nedala. Fa Rakoto anie ka vao tamin'ny herintaona no nihaona tamiko tany Paris e! Mbola tena matanjaka be izao mihitsy izy tamin'izany. Eny e, fa maty tany France mihitsy nge izy e! Fijanonan'ny fo tampoka no nahazo azy. Efa nanorim-ponenana tany mihitsy nge izy mianakavy e! Ary inona ilay vaovao ratsy lazain'i Sehary Njato a? Ohatran'ny liana be mihitsy aho an! Ah! Raha tsy maika ianao Ralambo dia maninona raha miara-misakafo tsika? Raha ato amin'ny biraoko ato mantsy tsisy azoko omena an'i ato ka. Ha! Tsy maninona ka! Sady efa ela koa izay tsy nihaona an'izay ka! Mazotoa se ry commissaire Ralambo a! Ato amin'ity hotely ity no mahazatra ahy e! Mety ka! Sady madio no tsara nahandro ny sakafon-dry zareo. Tsara ka! Dia izay ny vaovao ry se a! Mitady voakorotan'ity taratasy mampihorohoro ity mihitsy nge ny raharahan-janako e! Hum! Rehefa nandinika an'izany filazan'i se izany ary Monsieur Ranjato a! Dia te hilaza aho hoe olona akaiky anareo mihitsy anie izy ity izany e! Izany ve? Hum! Fantatr'i se ve. Ity hoe RF ity. Hum. Iza avy tokoa moa ireo niaraka nikarama tamin'i se fahiny? An? Tadidin'i se ve? Olona akaiky anay dia ho iza? Nary ary anie ny olona mipetraka ao aminay ao e! Ary ireo niaraka tamiko nitady vola tamin'izany fahiny izany an! Veravelonarivo, Rain sy Rainsoa ary Tavilahy. Fantatr'ise ve Tavilahy boxer e? Ie. Ireny sisa no mbola velona any fa i Radoro anie efa maty e! Fa Nary iza ary Njato izany mipetraka ao aminareo izany an? Fianakavianareo an? I Nary ry se Ralambo a! Tsy fianakaviana fa zanak'ilay mpiara-miasa amiko taloha e! Zanak'i Radoro. Fantatr'ise tsara? I Bedoro ve tsy fantatr'ise e? I Bedoro fahiny. Fantatro tsara ka! Tena fantatro mihitsy! Fa vao teo mihitsy anie no niteny hoe maty nisy namono tamin'ny fomba feno habibiana izy e! Ary efa ela izany! Fa ny tiako hanontaniana an'se de. Apetrao hoe ny fanontanian'se e! Inona moa izany no antony ipetrahany ao aminareo ka? Azafady ry se amin'ny fanontaniana adaladala. Hay ve e! Na izany aza anefa ataovy ihany ny sakafo a! Avy any ambanivohitra be any izy izy io ry se a! Niakatra eto Antananarivo izy hitady asa dia nampidiriko tamin'ireny polisy communale ireny satria hatreo ny fari-pahaizany e! Humm! Ary ahoana no nahalalany ny sisin'ny tranonareo? Sa efa mpifanerasera matetika nareo? An? Ka araka ny fanontaniako taminy anie dia mbola nisy taratasy voatahiriny indray hono tao aminy dia iny no entiny nitadiavany ahy e! Hum! Fa nisy adiresinareo izany le taratasy? An? Ary nahoana no tsy noraisin'i se hiasa tao amin'ny se izy ka? Efa saiko raisiko eo mihitsy izy ka! Fa tovolahy saro-kenatra be ny adala dia naleoko nitadiavana asa. Ary ny hoe nisy adiresiko ny taratasin-drainy dia vao herintaona anie no nitoerany teto e! Ee, vita koa reto ny sakafontsika ry se a! Misaotra betsaka! Aza mihetsiketsika eo an-tranon'i se ao mihitsy aloha se rahampitso fa ho avy any aho eo amin'ny amin'ny sivisivy maraina eo a! Iza amin'ireto polisy communal mandrindra famoivoizana ireto ary no hamoizy? Aleo alaiko aloha ilay sary e! Ty, hum, tsy io ka. Itsy indray. Tôbila koa be da be ka tsisy ijerena azy tsara. Mba mitodiha aty lesy ry polisy communal a! Zay! Ohatr'izao mihitsy no mety. Hum. Hum! Ary ty izany le tovolahy atao hoe Nary a! Ty mihitsy no mitovy amin'ity sary nomen'Njato ahy ty. Tena izy ity ka! Hum! Be misaboiboy be koa reto tôbila reto. Lery koa aloha mahay miasa e! Jereo izany faneno ny sifflet an'i Lery. Na dia hiantso azy aza aho tena marina raha henony e! Nefa za zany te hiresaka aminy mihitsy. Hum! Aoka aloha tsy rebirebeny ny nedala fa mbola am-perinasa e! Sa eny e, izay mihitsy no mety. Aleo rangahy mankany an-tranon'i Ranjato a! Hum! An! Aleo aloha zay fa andeha ho any mihitsy aho rangahy, zay no mety. Siffle an'i lery koa zany maneno an! Ah miasa tsara ny adala ka! Polisy mahafatra-po mihitsy. Mandroso tompoko ô! Kaomisera marina? Misy vaovao angaha sa hitady angaranjato za tesy? Any am-piasana ange izy izao tompoko e! Aa, tsy mitady an'i Ranjato za madama fa hiangavy anao fotsiny ny hatongavako aty an! Eny ary kaomisera a! Efa eto aho, ka mipetrapetraha ary ianao, inona ny azoko aroso anao dia inona izany fiangavianao izany? Misaotra madama a! Tsy dia hipetraka ela aho angamba fa miangavy anao fotsiny aho mba hamela ahy hiditra ao amin'ny efitranon'i Nary. Azafady indrindra e! Hum. Marina kaomisera fa tranoko ity nefa nambarako anao fa tsy fahalalam-pomba miditra amin'ny efitranon'olona mihitsy. Tsy aleo ve mba miandry an'i Nary ianao izay vao mandeha ao e? Ka tsy izany anie madama e! Efa nampiandraiketinareo ahy ihany ny hitady ny marina momba an'ity raharaha ity madama dia ambarako anao fa toy ny fanadihadiana izao. Ka tsy tiako anie kaomisera ny hatratraran'i Nary antsika misava ny tranony e! Manjary miharatsy fihavanana aminay. Raha ny amin'izany indray aloha aza matahotra ianao e! Fa mbola tena hitako am-perinasa mihitsy ange lery izao e! Fa efa tany am-piasana izany ianao? Aa, tsy tany am-piasana anefa fa hitako mbola miasa izy hoa. Dia nararaotiko. Eny. Izay no nandehanako aty izao. Eny ary hoa, eny ary. Raha izaho moa no ahitana ny marina akory atao. Ary ohatran'ny misy telefaonina maneno ange izany e. Maneno ny telefaoninao madama. Oay, eny tokoa. Azafady vetivety kely kaomisera a. Avy eo aho maka ny lakile an'i Nary. Allô? Allô? Maheno ve ianao tompoko? Ah, marina ve? Dia iza le olona? Otry, toa tapaka ity. Kaomisera? Fa misy inona madama? Ary toa mivaloharika tampoka be teo ianao. Tena nisy olona, nisy olona nisaro-tava naka an-keriny hono ny vadiko. Tao amin'ny biraony ange moa izany e! Sady telolahy. Kaomisera. Olona manao saro-tava ahoana koa izany e? Dia iza ilay nitelefaonina anao teo ka? Tsy fantatro ilay tompoko fa tapahina ilay fifandraisana. Teto Nary, Nary aho. Haingana ianao e! Ndry, ary toa tonga tampoka aty koa le ty. Inona ary iny an-tanany lery iny? An? Fa misy inona ary Toto a? Manahoana tompoko? Nary aho. Nalaizan'ny jiolahy tena kely saran'ny sady vadiko a. Ahoana tsara hoe? Jiolahy iza ry nenitoa a? An? Azafady hoe ry tovolahy a! Ie. Toa misy valopy misy rà ange iny tanan'i se iny e! Mba omeo ahy kely hoe azafady? Fa iza ianao tompoko? Polisy ry orinareo. Polisy? Ie. Omeo azy iny taratasy iny. Taiza no nahitan'i se an'ity? An? Nomen'ireo sécurité ireo ty e! Zany hidravon'ny asa io e! Bon, aleo aloha vakiako izao anatiny e, dia mamonjy ny biraon'i Ranjatosoa za. Tssy! Inona koa ary tony taratasy tony? Humm! Humm! Kaomisera Ralambo, miala tsiny ry se fa nalainay Ranjatoson satria miana-kendry miantso polisy. Ary mampitandrina anao aho fa ny fisisihanao hiditra amin'ity raharaha ity dia midika ho fahafatesan'i Ranjatoson. RAF. An? Hum. Ary ny tena mahagaga anah dia ahoana no ahafantaran'ilay jiolahy hoe ato an-tranon'i Ranjatosoa za zao? Ary ahoana no nahatonga tampoka an'ity tovolahy atao hoe Nary ity tato an-trano? Nefa anie dia vao teo mihitsy izy no hitako nitsoka sifflet tary e! Ireo sécurité rehetra ireo rehefa nanontaniana dia nilaza fa vao lasa kelikely hono ilay olona nanatitra ilay valopy no tonga teo Nary. Hum! Tsy mazava mihitsy izany. Ary izany rangahy lava be mainty fihodirana izany hono nanatitra an'ilay taratasy anie e! Dia ho iza izany ilay RAF ity e? Olona manana compte tsy vita tamin'ny Ranjatosoa fahiny izany? Ary olona manam-pitiavana mangina ny zanaka vavin-dRanjatoson koa ilay izy raha izany no tena marina. Nary. Dia io ty le Nary police communale ty ve izany? Nary. Nary izay zanaky ny mpiara-miasa amin'i Ranjatoson fahiny. Asa aloha ka. Kaomisera, afaka telo andro anie sisa dia ho tonga ny andro hanaovana ny raharahanay e. Mba vonjeo re izay a. Tonia aloha ianao ry mademoiselle a. Efa manao ny ezaka izay hampaingana an'ity raharaha ity mihitsy anie izay polisy e. Ka ny dadako anie tompoko efa hatramin'izay tsy hita popoka e. Inona no atao kaomisera? Ary manome toky anao ary mademoiselle Railovy fa hanao izay azonay atao mihitsy izahay e! Ary tsy maintsy hitanay ny misy ny rainao, ary velona izy fa tsy hoe maty. Eny ary e! Dia misaotra indrindra kaomisera. Tena afa-baraka anie izay e! Ny olona efa voalaza daholo, indrindra fa ireo fianakaviana. Ireo olona manan-kaja maro naman'i Dada. Matoky anareo izay kaomisera a! Fantatro izany ry mademoiselle Railovy a! Ny toromarika avy aty aminay fotsiny a dia aoka tsy ho taitaitra nareo mianaka. Eeh! Ary aoka ho fantatrao fa efa feno polisy mpitsikilo miafina anie ny tanànanareo e! Dia fiangaviako farany an, miangavy anao koa aoka tsy ho fantatry Nary izany. Eny ary re tompoko, mahazo matoky ianao fa ho tazominay sy Neny ho tsiambaratelo izany. Mahazo mandeha ary ianao e, dia ilazao ny reninareo fa ho avy any za rahariva an. Eny ary tompoko. Andao hanao vetivety ary aloha za Andriamatoa Kaomisera. Mankasitraka indrindra. Madame Landy, mahazo mitantara ny zava-misy alina hoe ianao? Eny tompoko. Sady teo amin'ny tamin'ny telo maraina teo tompoko dia naheno feom-basy nisesisesy izahay mianaka. Tohizo hoe ny teninao ary aza mangovitra ohatran'io moa ianao madama. Eto ambany fiahian'ny polisy anie ianao ka. Inona no mampatahotra anao e? Ka natahotra izay dia dia nofohazinay Nary. Tamin'izay indrindra no nanitsy taty amin'ny varavarankelinay ny bala ka navaky ny fitaratra. Efa izany ve ny zavatra nitranga dia mbola tsy nivoaka ihany Nary nefa efa basy mamaky fitaratra izao no nitranga? Rehefa nofohazinay tao amin'ny efitrano tao ange izy kaomisera dia efa tsy tao intsony e! Nefa ny tifitra mifamaly tsy mijanona tao ivelany tao, efa ho antsasak'adiny, tsy mitsahatra ihany. Dia inona no nataonareo tamin'izany zava-niseho izany? Rehefa nitsahatra teo amin'ny folo minitra teo ny feom-basy dia dia iny niditra vaniny nihosin-drà Nary. Fa naninona Madame Landy e? Voatifitra ve izy? Eny, eny Andriamatoa Kaomisera, voatifitra teo amin'ny sandriny izy. Soa fa nisolifatra ny bala fa raha tsy izany a! Andriamanitra tsy tia ratsy izany e! Tohizo ihany ny fanazavanao. Dia rehefa reraka be izy no niantso an'i Israelovy hivoaka. Nanaraka azy izay. Akory ny hagaganay kaomisera fa fa vata-paty ny hitanay teo an-tokotany ary ireo sécurité anay roalahy tao ivelany tao ireo dia maty voatifitra daholo. Humm. Tsy sahy namoa le vata-paty nareo ka niantso anay an. Rehefa novohana anefa ilay vatapaty an, Monsieur Ranjato vadinao no hita tao anatiny, niaraka tamin'ity taratasy ity. Didindoza ny fiainana kaomisera. Raha afaka ampitsangerina raha ny zanako e. Tsy soroka aminao nefa Madame Landy a, fa ny polisy namanay ireny nitifitra tamin'ireo jiolahy nitondra an'io vatapaty io. Marina ve izany kaomisera? Dia tratra izany zareo? Rehefa nenjehinay ilay camion nitondra an-dry zareo a, dia nahazo an'iny lalana mankany Anosizato iny. Kanjo nivadibadika ambony ambany, nirehatra ilay camion ka tsisy azo noraisina intsony e! Ary, ary ireo jiolahy tao anatiny kaomisera? Araka ny tatitra eto am-pelatanako a, dia efa-dahy ry zareo no tao anatiny ary maty daholo. Hum! Ary izany sy izany no zava-misy ry Madame Landy a! Fa mety mihitsy aloha ny nataonareo a! Tsy nandefasanao an'i Ranjatoson sy ny Nary any amin'ny hopitaly. Eny kaomisera. Ary hono hoa azafady e? An! Ahoana ilay taratasy napetrak'ireo teo ambony vatapaty? Aleo angamba madama hijanona ho tsiambaratelonay iny valopy misy mihoson-draha iny a! Mandalo eo ihany aho ratoandro e! Zay! Humm. Eish e. Manomboka ho mihamafanafana izy ity a! Ahoana kosa moa no hampisehoako amin'i Madame Landy an'ity taratasy ity e? Tena tsy mahataho-tody zalahy ireny ka! Dia inona koa izao ny antony nametrahany an'ity taratasy ity teo ambonin'ny vatapatin-dRanjatoson? Hum? Tsy azoko mihitsy. Na izany na tsy izany ary aleo aloha averina vakiana kely hoe ny ato anatiny ato. Kaomisera Ralambo, azafady rangahy fa ianao no ataoko mitondra ity hafatra ity. Teneno ry zareo fa fa raha mbola milingilingy anao io raharaham-panambadiana io an, dia asaivo tehirizina io vatapaty io mba handevenana ny tendry. Ny fofombadin'ny Railovy, fo mijaly, RAF. Humm! Tena manirikiry. Fa mba iza loatra ary ty RF ty? Tsy ho ela letsy dia hihaontsika roalahy a! Porofo vitsivitsy fotsiny sisa no andrasako. Araky ny tatitra nataon'ny brigadier Botomena dia nisy olona voatifitra nikonaina hono tao tokony tsy ho faty satria Hitan'ny brigadier nitsirika tao ambadiky ny trano ilay izy. Hum. Andraso ihany hojerena ny dian-tanana eto amin'ity basy ireto ka. Nary o! Hum? Efa mba nanao ahoana ianao izay? Tena misaotra ry Nary a! Tsy nampoiziko mahery fo ohatry ny iny ianao. Tena sahinao mihitsy ny nanao sorona ny ainao mba hiarovanao anay sy maman. Efa mba tsaratsara akia za Rainilovy a! Somary manavonavo kely fotsiny aho. Fa hono hoa, efa nanahoana izay ny dadatoa any? Efa salama tsara izy ka. Hay. Ho avy eo kaomisera Ralambo avy eo hametraka fanontaniana vitsivitsy aminy. Ary ary ahoana ny fanomanantsika ny raharahanareo rahampitso? Omeo ahy ny andraikitra tokony ho ataoko fa sahirana ange tsika e! Fa Nary hoa isaky ny miresaka amiko dia misento foana e! Fa maninona kay? Humm, malahelo anao aho Railovy a! Mitady ho semban-drahona foana ange ny masoandrom-piainanao e! Jereo fa milatsaka indray ny ranomasonao. Ao fa fafako amin'ity mosary ity ary e! Ary aza misentosento foana moa Nary a! Ao fa karakaraiko tsara ianao. Misaotra Railovy a! Tsy afaky ny hijanona fotsiny eto am-pandriana eto aho fa mitady adidiko aminao aho. Ndry, misaotra anary a. Rehefa vita io raharahanay sy Tendry io an, dia mba miangavy anao aho, aza ilaozan'i papa sy maman. Efa eny tokoa fa tsy hipetraka eto Madagasikara nareo sy Tendry fa any Frantsa. Eny ry Nary a! Ry Tendry mianakavy anie efa any daholo ny monina e! Io tranobe any eny Ambatonakanga io sisa no fivantanan'izy ireo rehefa tonga eto zareo. Dia ilaozanao izany aho? Oadray, za sy ireo ray aman-dreninao mantsy e! Vavy tokana anie ianao Railovy e! Marina mihitsy izany Nary a! Efa nifampiresaka tamin'ireo ray aman-dreniko Tendry fa raha tsy tamana mandritry ny herintaona aho dia miverina eto Madagasikara ihany izay. Hay ve e! Noheveriko fa any dia tsy hitako. Ary za zany any Nary eo ka. Ka marina izany. Maty eo anie Nary e! Na mijanona any aza anie zay dia tsy maintsy tonga eto indray mandeha isan-taona e! Aa, ilaozako aloha nareo ka! Mirary fahasalamana! Ko na za koa aza anie handeha e! Hum, ho eto aty le taratasy hanaovana alim-pandihizana aterany amin'ny polisy ny fokontany ka! Andao ary alaivo aty amin'ny efitranoko e! Sady efa ho avy eo koa izao kaomisera Ralambo hiresaka amin'i Papa. Ie. Tena miala ndray zao le roa zay tsy hita azoko a. Tena manga aloha le tovovavy e. Eh, tena manga mihitsy le tovovavy. Oliva malasany e! Oringaranjato a! Hafa kely mihitsy rangahy ty raharahan-janakao ty ka! Jereo fa feno olona mihitsy miarabe ny andaniny roa mijery azy. Ah! Nasehonao mihitsy ny tena mpanjato be anao a! Malaza ka! Tena malaza e! Aoka sera lamba. Io anie no mba zanako e! Ho an'iza moa se no nisasarako nitadiavako vola fa tsy ho an'azy ihany ve e? Eny e! Marina ny anareo Ranjatoson a! Henin-kaja, henim-boninahitra ianao. Otronin'ireto olo-manan-kaja maro eto amin'ny firenena ireto ka aiza koa ny izao izao? Eny e! Na izany ara re Kaomisera Ralambo dia matoky an'i Se sy ny miaramilan'i Se aho. Indrindra moa amin'ny fiarovana anay mianakavy. Fantatsika ihany fa misy fahavalo tsy hita maso anie any ho any e! Ny amin'iny re aza matahotra Se e! Efa am-perinasa mihitsy anie izay izao e! Hitan'i Se tsara an! Efa nampitomboina aza anie ry Se ny isan'ireo polisy mafy manara-maso anareo e! Misaotra ry Se a! Izao atoandro izao ange tsy dia atahorako loatra fa le raha alina amin'ny alim-pandihizana mihitsy no tena mampanahy mafy ahy. Efa saika ho ajanoko mihitsy io fa ny ankizy no tsy nety e. Avelao kosa rangahy ny ankizy mba hikorana a! Andro iray manan-tantara kosa ve io dia tsy ho avelan'i se izy? Eny e! Efa eo moa nareo mpitandro filaminana ka. Mahazo mandry eo Vonivato nareo mianakavy Ranjatoson a! Sss! Sady tsika koa ty anie efa tonga eto am-piangonana e! Tena nandanian'i Ranjatoson ny fari-pananany mihitsy ity raharaha ity a! Ha! Alim-pandihizana re izao! Tanora lahy sy vavy mifanerasera mihitsy izy izany. Hum! Nefa na izany ara, tokony ho mailomailo ihany ianao kaomisera Ralambo fa izao raha misy Raha amin'izao no misy korontana tena sahirana an! Zay aloha e! Eh! Hatreto aloha isaorana Andriamanitra fa mbola milamina e! Hay ve ny andro efa amin'ny roa ora maraina e! Za rangahy efa mitaintaina ihany e na zany na tsy zany aza. Mbola tsy misy n'inona mitranga foana ve aloha hatramin'izao? Eny e! Fa na dia ry zalahy tarihan'ny brigadier Botomena any ivelany any aza anie mbola tsy nandrenesam-peo mihitsy e! Ny mpikorana koa moa reto efa milondilondi maso daholo te hatolotra. Ndry! Andriamatoa kaomisera? An! Tena naika rendremana ary se a! Ahoana izay? Ahoana izay ry Nary a? Ka mitady anao dadatoa e! Andao ianao hoentiko any. Andao ary se a! Tsy nahita tory angaha ny dadatoan'i se ao hein? Humm, marina izany Andriamatoa Kaomisera. Tsy mahita tory tokoa hono izy e! Ka mba hiresadresaka hanala fahanginana azy ao hono ianao. Ary ety an-tokotany anie ry se izany lalantsika izany e! Fa haninona aty an-tokotany ity ry Monsieur Ranjatoson an? Ry maka rivotra ambony seza vato io izy e! Io izy tompoko. Izao mihitsy no mahavoa an'itony olona itony. Efa hita fa mahamay ny tanàna ka mbola sahy mivoaka rery ety. A a ary ary nary. Inona ity? Ah! Maninona ary za? Kay! Kay! Marary anie izany lohako izany e! Ay! Ka! Aiza? Ary aiza aho e? Ay! Ny lohako! Ny lohako! Marary! Tena marary mihitsy e! Mitady ary mitady ho fanina anie za zany e! An! Ary maninona eto ampovoan-tokotany mangina be eto aho? Eto ampovoan-tokotany tokoa mangina be izany. Oay! Tsisy olona mihitsy anie eto e! Hay! Fa nankaiza daholo ny olona? Amin'ny firy ary izao? An? Aiza ary, aiza ary le famantaranandroko teo zay? Ah, ty kosa raika ty, kay, kay, marary zany lohako zany. Ah, Oay! Hay ve ka efa efa amin'ny efatra ora maraina izao e! Ah! Kay! Mbola manefotefo be izany lohako izany marina. Reraka reraka daholo ve ny olona de de natory de oay de maninona no eto ah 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 hay zay vao tsaroako ee nary nary no nively ahy teo aiza elah Aiza an! Tsy amelako letsy elah ry Nary a! Ndry! Andriamanitro ô! Fa naninona daholo ireto olona ireto e? Ndry! Marina mafy raha tsy hafahafa zao a! Aiza ko mivalapatra amin'ny tany daholo ve na dia hoe reraka ohatran'ny inona aza? Hum! Tena marina, hafahafa izao a! Jereo reto izy. Fofona inona koa izany e? Fofona fanafody tena fofona fanafody manempotra mihitsy izany ka! Aa! Aleo aloha tapenana amin'ity mosara ity ny orona sy ny vava. Izay, izay mihitsy. Raha izany ny marina, nisy nandefa gaz manempotra izany teto. Ndry! Aiza? Aiza? Ary toa i Nary ihany koa ity mivalapatra be eto ity? Ie! Tena izy mihitsy ity e! Andraso e! Ie! Tsy diso aho ka! Efa mitapona mora angaha ny orona sy ny vava mbola tratran'le etona ihany. Fa ny mampagaga ahy dia nankaiza nankaiza ny mpanambady vao? An? Inona ary ity hitan'ny masoko ity? Ingahy Ranjatoson mivady nankaiza daholo e? Ndry, aleo hiakatra any ambony rihana any aho. Izay mihitsy. Aleo aloha ovaiko ity varavarana ity. Andry. Tsy ato izy mivady kely. Ry Ngaranjato mivady koa ary aiza e? Hum. Alao ndry aloha atsy amin'ny efitr'ilany atsy aho ka. Aleo vahiny ity varavarana ity fa ato angamba ka. Oadray re ry lanitra ô! Teo anohy sy namatotra tongotra aman-tanana ato izy mivady. Efa tena ahoy tsapana. Ndry. Tena efa hatsatra mihitsy ange izy izany e. Aa! Aleo aloha angaha vohaina haingana itsy varavarankely itsy a! Sady tena tena faty maty mihitsy anie izy izany e! A! Ary aiza ary ry teny sy railovy? Io indray! Io indray ilay taratasy mihoson-drà marina. Mahatsiravina mihitsy. Fa inona daholo ary no ao ambadik'ity zavatra ity sy izao zavatra mitranga izao e? Io indray. Mandeha kely atsy, taratasy mihoson-drà. Mandeha aroa, taratasy mihoson-drà. Inona mihitsy ary no ity? Hum. Aleo aloha vakiana haingana ka. Dia ho hita izay zavatra ao anatiny ao fa misy hafatra indray ao izay. Hum. Maninona moa raha miseho mivantana fa taratasy taratasy izao foana ny seho e? Fomban'ny olona kanosa anie izao e! Ntsy. Maharikoriko. Taratasy foana no alefa. Aa. Aleo aloha vakiana e. Hum. Kaomisera Ralambo, mbola tsy te hamono anao aho fa ataoko vavolombelon'ny tantara ianao. Nalaiko r'ise ilay nandrian'ny foko aho. Arailovy, tsy hozaraiko amin'iza n'iza. Mandehana jereo fa ao amin'ny fitoeran'entana ao le vatapaty natokako ho an'ny tendry. Aza misahirana mitady rivotra sy aloka fa mitamboly ireny de lasa e! Velomy se. RF. Vatapaty ao amin'ny fitoeran'entana? Fa nga moa tsy efa nopotehina ilay vatapaty e? An? Nefa aa aleo jerena ihany ka! Tena mangina be koa anie aty izany e! Aiza ho aiza moa izy teo? Iza amin'ireto trano ireto ilay fitoeran'entana? Aleo aloha ity varavara akaikiko ity no vohaiko ka. Ie. Ah! Mafy koa izy izany an! Ie, zay, zay fa mivoha. Ity kosa angamba ilay fitoeran'entana ka. Ha? Tsisy n'inona ato? Tsisy fitohy tsy ity izany ilay fitoeran'entana ka. Sao dia aty amin'itsy trano iray itsy ary? Dia tsy maintsy ho ao indray izany. Ie. Ah! Ny andro koa izany ohatran'ny mangatsiaka misy rivotra hafahafa izany. Ie. Ity izany ny varavarana miditra ato. Ah! Aleo ho vohaina aloha e. Ndry! Ary mba mora mivoha kosa izy izany an! Tsy mihidy intsony. Hein! Aleo amin'izay ary ho jerena izay ao anatiny ao e! Hum! Naka hiala le lampy teo koa tsy hitako. Tsy lovako taty dia tsy hitako hoe aiza. Ah! Aleo aloha. Ah! Ay, ty ato am-paosy ty ka. Aleo tsy lovina amin'izay. Ndry. Vatapaty lava be. Misokatsokatra anie izy izany e! Inona ary ny fonosin'izao? Hay, mitsangana mihitsy ny voloko marina. Euh! Aleo aloha sokafana ihany ka. Zay. Ndry. Andriamanitra ô! Olona, olona mihosin-drà! Ie! Iza ary izy izany? Miohaka koa ilay izy. Aleo rangaha avadika hoe. Ie, mety mihitsy izay. Hay! Ndrekiako eo! Ary toa Tendry! Ie! Tendry marina! Zanako re olona a! Ray lova a! Ry tokan'ny aiko! Lozanao ve mamy e! Tendro ny fadin'ny zanako re olona ô! Tapahan'ilay tsy vanona ny lohany! Maty tendro! Aiza ny zanako? Ray lova a! Mijaly mamy e! Ee, ok ry madame Landy a! Araka io taratasy io anie dia mino aho fa tsy maty izany raha ilova zanakao e! Tendrony no vonoiny ho faty. Mafy loatra ity mahazo anay ity kaomisera a! Nopotehan'ilay tsy vanona mihitsy ny fiainana mianakavy e! Mila ny famonjenareo mpitandro filaminana mihitsy izahay ka! Aza matahotra ianao ry ingahy Ranjatoson a! Efa porofo kely ange sisa no andrasako dia hibaribary aminareo eo ny marina rehetra e! Fa zao hoa e! Ary nankaiza moa Nary teo e? Lasa niasa izy kaomisera a! Anjarany hono ny mandamina ny fifamoivoizana sy ny tsena androany. Reraka mihitsy izy any a! Bon, mba te hiresaka aminao mitokana aho hoe ry ingahy Ranjato azafady e! Eny kaomisera, aleo ary ary ambony rihana tsika miresaka e. Andao mandrosoa tompoko. Tonga dia miakara ary ianao fa hiresaka kely amin'ny lefitro vetivety aho e. Andraso aloha ary. Zay kosa iny ka. Zay fa maneno. Allô? Allô? Brigadier Botomena? Mandre ahy ve ianao e? Hay ve e? Zao a! Mba an'ireo polisy miafina kely hanara-maso an'ilay polisy communal iny e! Eo Analakely eo izy no miasa izao. Ee! Mandra-pihaona vetivety ry se a! Allô? Allô? Kaomisera Ralambo ihany ity e! Maheno ianao? Maheno ahy ve ianao e? Raha tsy madiso, iza moa izao azafady e? Tianao ho fantatra ve momba ahy an? Rivotra sy fahafatesana lesy a! RF. Ka ahoana? Rivotra sy fahafatesana. RF. Aza laozan'lah mivanivany eo lty e! Fa izay tian'lah lazaina lazaina fa tsy. Zao lesy Ralambo a! Efa nalaiko daholo lesy ny tokony ho anjarako a! Efa nalaiko, efa nalaiko tao Angaranjatoson. Ary nalaiko vetivety koa izy lesy a, satria mbola handalo fitsarana eto anatrehan'ny rivotra sy ny fahafatesana. Veloma vetivety lesy a. RF, Rivotra sy fahafatesana. Hum! Tena notapahany marina ny telefaonina an! Ranjatoson an! Maika! Eh! Maika e! Aiza ny telefaonina teo? Allô! Allô! Brigadier Botomena! Aparitao ny polisy! Sakano ze fiara mampiahiahy anareo! Ie! Fa za hamonjy ny trano Ranjatoson haingana. Kaomisera fa misy inona? Misy inona hoa kaomisera a? Aiza, aiza ingahy, ingahy Ranjato, Ranjatoson? Matory ao ambony rihana ao izy izao fa misy inona hoa a? Tsy ao intsony izy, andao jerena haingana. Ka, ka. Tsy ao intsony ahoana e? Ao izy kaomisera Ralambo a! Nilaza ho nanavinavy anie izy rehefa avy nisakafo maraina izay teo e! Ao fanaingana ity varavarana ity! Hitanao, tsy ao intsony izy! Tsy ao intsony izy hoa! Andriamanitra ô! Jereo! Andri, Andriamanitra ô! Aiza tampoka teo ny vadiko? Ah! Andry! Tena safotra ity marina. Hum, aleo rangahy kosehina haingana aloha ny tongony a. Ty inona ary ty? Madame Landy a! Madame Landy a! Izay, io kosa, io kosa fa nahazo aina ka. Velona ny ainy. Kaomisera, aisinjato, aiza ny vadiko? Miarena moramora aloha ianao Madame Landy a! Njato a! Ary hono hoa, Aiza angaha Nary? Azafady. Omaly maraina izy no nivoaka nandeha hiasa. Fa ny hariva izy niantso anay fa tsy afaka hody fa be asa be hono e. Hum. Andao aloha jerena ny efitranony azafady a! Fa misy zavatra tiako ho fantatra mihitsy ao. Ndao ary kaomisera a! Marary be izany lohako izany. Reraka aho. Io am-baravarana io ny lakile mba tsy nidiny ary. Hum, tena liana be izay zavatra ao mihitsy aloha. Izay, aleo vao hanainga an'ity varavarana ity ka. Oadray marina! Iza koa ity mifatotra ohatran'ny faty ity e? Ndry! Misarona lamba hatrany an-tampon-dohany ka hatrany am-paladiany. Ary mbola tsy maty anie izany fa mikofokofoka e! Hum! Resabe izany fa aleo voahana haingana rangaha! Aa! Kaomisera a! Ranjato io! Vadiko io kaomisera a! Ranjato io a! Aa! Ampio aho aloha hamaha azy fa tsy sempotra eto izy! Njato a! Njato! Vao haingana kaomisera a! Vao haingana! Ao ary e! Tena mafy koa izany fatorana izany e! Ao! Ao! Izay! Izay! Ary aleo esorina haingana ity lamba ity! Ndry! Tsy Njato izany ity fa Nary! Nary! Hum! Nary ve kaomisera? Ary aiza ny vadiko? Aiza Njato a? Ny zanako ve? Ao aloha aloha hibatako azy aloha. Ao e! Ao aloha hibatako azy eo am-pandriana ianao. Ary vahao ny varavarankely io fa Tsisy idiran'ny rivotra reo fa reraka be nge le zalahy ty zany e! De tena mahagaga mihitsy ty raharaha ty ka. I Nary police communale, neritreretiko jiolahy miafina ao an-tranon-dRanjatoson, le soratra mihoson-draha mampihorohoro sy ny sora-tanan'ity Nary ty nefa misy itovizany. Le Nary nively ahy tamin'ny kobay sy le hitako matetika tao an-tranon-dRanjatoson iny an, misy lavaka kavina roa ny sofiny havia, le mifatotra tao an-trano tsy misy. Ary izy ity koa lasa tsy miteny tsy mivolana ohatran'ny olona moana. Dia ho misy naroa ve izany? Asa! Hono ary se azafady. Fa hono zay radada a. Fe otrany efa henoko anie zany miketsoketsona zany e. Azafady hoe aiza ho aiza eto moa no misy ny tranon'ny ray aman-drenin'i Tendry le vao maty vao haingana iny e? Aiza radada no lalaoka sy tenitenina hono e. Hum. Izay fa miova ilay feo amboarina an! Tsy voatazona nitovy tamin'ny tao anaty telefaonina intsony ilay izy. Fa angaha moa se izany tsy mipetraka ety no no tsy nahalala ny vaovao ratsy nalaza be iny ka! Ary ary mba hita teo aloha ry se iny sigara iny mba faranako kely a! Kay! Ahoana ny mamely tampoka e! Ho aiza elah anefa e! Inona elah! Hein! Raha vao mianatra mitsoaka eo a! Tandremo fa basy anie ity an-tanako ity e! Ary ho aiza ity fiara misosososo manitsy aty amiko ity izany ka! A! Aa! Voatery tsy maintsy hitifitra a! Iny ary! Iny ary tatazo! Oay! Toa miverina! Hein! Saika maty aho a! Iny fa lasa nirifatra teo ilay fiara e! Tsy hamelako letsy elah anio a! Hein! Tsy maintsy enjehina zany! Ah! Etsy kosa etsy misy taxi e! Andry! Ary toa matory be mihitsy anie ilay saofera izany e! Iiss! lesy, ohatran'izao fanaovana an'itony sy itony dia avoaka ry izay mihitsy lesy e, lasa izao, lasa izao. Ary aleo anjehana amin'izay le fiara teo, zara aza misy an'ireny vendrana toy ny anana ohatran'ireny. Misimisy ihany ny ohatr'izay e. Dia hifanenjika amin'izay izany tsika sy elah androany e. Hay, letsy e. Na izany koa rangahy fiara tsy dia mamely loatra. An? Ry lery iny e! Any dia difo sahady. Hum, tsy ho azoko mihitsy iny raha izao ny fandehany. Aleo aloha hi-téléphone kely aho. Allô? Allô? Brigadier Botomena? Commissaire Lambo ihany ity rangahy. Izao e! Misy quatre-quatre gris iny an, manaraka ny lalana mankany Ampitatafika mampitohy an'i Fenoarivo iny. Dia mandeha mafy be mihitsy izy io an. Ie! Malaky, ataovy ny barazy. Za manko manenjika azy avy eto aoriana fa ny ahy ny fiara tsy dia afaka loatra e. Mila enjehina iny. Zay a! Mandrosoa daholo nareo azafady an! Mandrosoa madame Landy a! Humm mazahoa toerana daholo. Voalohany indrindra aloha dia ampifaliana no ilazako anareo fa hifarana eto ity tantara izay nampitebiteby antsika hatrizay ity satria io tratra io ilay lehiben'ny jiolahy. Marina hoe commissaire Ralambo? Ary aiza ny vady aman-janako? Maty sa velona? Ny azy dia izay foana. Velona soamatsara re izy madama a! Humm. Fa andeha ampandrosotsika izy ireo ary satria zavatra tsy ampoizinareo no hitranga eto. Kaomisera a! Humm? Io ve ilay jiolahy? Io ve no nampihorohoro anay hatramin'izay? Io izany ilay nanoratra an'ilay taratasy mihoson-drà? Ranjato, Railovy, hitako ihany ny vady aman-janako marina. Ie! Aleo ity lehibeny ity ihany no ampandrosoinay eto aloha ry brigadier a! Ampandrosoy izy! Mandroso ianao dia mipetraha. Madame Landy a! Aleo ianao eto no mipetraka e! Railovy a! Eto akaikin'ny reninao ianao! Hein! Ary ianao ry Ingahy Ranjato sy ity lehiben'ny jiolahy ity no eo afovoany! Hein! Fa mba iza loatra io kaomisera? Mampihoron-koditra be ity izy! Jere, mena maso be! Ay, tena liana dia liana tokoa ianao a! Izay indrindra. Ao ary hoe soroka ireto hoditra manify manarona ny tavany ireto e! Sy ireto volombava kely ireto. Zay! Io izy! Izy io! Tendry ve ianao? Kay! Safotra Railovy marina e! Koseho madame Landy a! Inona ary ity mahavariana anao ity? Kendry! Ahoana izao commissaire Ralambo a? Tsy azoko a! Eny, tendry vinatolanao tokoa io manoloana anao io ry ingahy Ranjatoson a! Tratra izy rehefa nifanenjehana hatrany Arivonimamo. Mino aho angamba fa manana ambara aminao izy Ranjatoson a! Mahazo miteny se e! Haingana! Eny e! Sady koa ny tendry. Ary tsy tendry no anarako fa Nary na Ranarivelo fils. Atao hoe RF. Na rivotra sy fahafatesana. Hum. Ary iza ilay tovolahy atao hoe Nary any amin'ny hopitaly amin'izao fotoana izao? Izay nifanerasera tamin'izy mianakavy hatramin'izay ka! Eh, ilay polisy communal izany? Miaramilako iny e! Ary ny endriny no nalaiko tahaka. Fa izaho no tena Nary. Ary izaho no tena mifanerasera anareo matetika. Satria manomana ny valifaty ka. Fa valifaty inona lty zany a! An! Inona zany valifatin'lah zany? Eo indray ny tsika izao ka. Ary mety izy nareo hiainana hatramin'ny farany. Tohizo ary ny fanazavan'i se e! Ary tsara hazavaiko aminareo aloha fa miaramila aky iny polisy kaominaly iny e. Izy no niofana, ny endriny nalaiko tahaka. Ary rehefa mirava izy a, dia izaho ihany no mody eo amin'ny Ranjatoson. Fetsy seka a! Ary ny anton'ny valifatiko rangahy dia izao a, ananan'ny raiko tsy ho sabinga Ranjatoson. Ary novonoiny koa rangahy ny raiko a. Lasany daholo ny harem-be an'ny raiko. Nefa ikambanan'izy ireo izany. Fa iza moa no rain'se io ka? Io no Ranavelona Bedoro rangahy ty a! Ary Rabedoro no fahafantaranareo anazy. Ahoana tsara hoe e? Zanak'i Rabedoro ve se? Ranjatoson zany namono an'i Rabedoro? Voalazanao. Olon-dehibe izy kaomisera. Ary miangavy anao Ranjatoson a! Lazao ny marina fa fotoana izao e! Eny e! Fotoanany tokoa izao. Marina letsy tsy mba maty a! Marina ny voalazany. Izao tokoa no namono an'i Rabedoro noho ny fitiavan-tenako sy ny fitiavako harena e! Hum! Fa hono hoa Ranjato, marina ve fa namana niara-nilalao tamintsika fony fahazaza Radoro e? Dia sahanse ve? Diso se e! Ary eto ny zavatra tsy fantatrareo e! Satria ny antony nitazako an'i Nahy sy ny nandraisako azy dia zanako izy. Papa! Njato! Ahoana tsara hoe? Eny ry Landy a! Zanako Nary fa tsy fantatro hoe hitenzina ihany ny Nary. Rehefa novonoiko Rabedoro dia nataoko an-keriny ny vadiny. Izay efa ela no tsiriritiko e! Ka dia ny toe-jaza dia i Nary izany. Nary a! Moa mba se Rabedoro a! Tsy zanany se. Ahoana tsara ve ry papa a? Anadahako ve izany Tendry? Tena tsy vanona ianao ry papa a! Dia tsy haiko ny tsy hisaotra anao Commissaire Ralambo a! Na dia tena hoe mafy tamiko aza ny namozako an'iny vady malalako iny. Iny izy vao levona tsara, Ranjatosoa. Misaotra Commissaire a! Eh! Sangodim-panina tokoa ny fiainana Madame Landy a! Tsy mahay mionona amin'izay valin-kasembohany ny olombelona ka manaonao foana indraindray e! Ary hono hoa! Aiza izao Railovy? Miverina nianatra izy ka! Ary hamita an'izany any Canada izy izao. Miara-mikorana ao izy sy ny namany alohan'ny handehanany dia eto angamba niala aloha kaomisera a! Raha ny Railovy haka ny anadahiny aho manko. Sady efa io am-perinasa io koa ilay polisy kaominaly e! Polisy kaominaly. Polisy kaominaly. Nosoratan'i Rafimanantsoa Georges na Rainzo. Ireto avy no namiaina ny tantara. Tiavina no Railovy, Titi no Fanja ary Tiana no Landy. Niaraka tamin'i. Rasandratra Jérôme no Kaomisera Ralambo, Jean Pera no Ranjatoson, Eric Rovaniaina no Nary ary Jocelyn no Tendry. Nandray feo. Hihaja. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Jilas.